Nisaotra ny iray aman-dreny ara-panahy izay nivoaka tao anatin'ny fahanginana na hatsapa tanteraka ny fahasahiranam-bahoaka sy ny firenena ary Madagasikara iray manontolo amin'izao fotoana izao ka nampatsiahy ny fanjakana ny amin'ny dodiana any amin'ny vahoaka hamana ny olana ny tsy fandriam-pahalemana ny famana ny olana fanaovana tantely hava-drakotra ny irem-pirenena sepitra mampiasa malagasy ary tao anatin'ny efa-taona dia tsy nisy fampiakarana karama ny fiarahamonim-pirenena ny HPM ny fikambanan'ireo CST sénateur ary ny mpikambana teo aloha ny kongresy ny tetezamita mpanao politika ny syndika ary ny komity ombonan'ny mpiasa na ny ekim manoloana izay tranga miopampana miaina ny vahoaka malagasy izay mila vahaolana ny rehetra ary mila vahaolana ahafahana midinika ka manao antso ny rehetra mba hiara hidinika hitondra fanavotam-pirenena mba hametahana paikady hoentina mahana ny olany firenena ireo fikambanana voalaza tetsy ambony ireo ny mpitondra teniny Andriamatoa Ramaolony Aso Jules na Dr Jules no mamintiny izany fanambarana izany. Fanambarana isaorana ireo ray aman-dreny ara-panahy mitsinjo sy mijery ny mpino zanany ka mampanelo lakolosy fanairana manoloana ny fijaliana sy fahantrana ny anjady amin'ny vahoaka malagasy ateraky ny tsy fisian'ny fahamarinana amin'ny fitantanana ny raharaha pirenena. Miakatra isan'andro ny vidim-piainana saina efa fantatsika zany fa taisana ihany miakatra isan'andro ny vidim-piainana ohatra 4,000 ariary ny vary kilao tsy misy fandriam-pahalemana na any ambanivohitra na an-tanàn-dehibe tantely hava-drakotra ny arem-pirenena ohatra ny volamena zany hitatsika koa ny sokatra reny sepitra sy sahirana ny mpiasa malagasy noho ny tsy fiakarany karama tao anatin'ny efa-taona tsy misy famoronana asa ho an'ny tanora malagasy delestage lavareny sy rano tapaka manerana any Madagasikara fifidianana tsy mangarahara fenomosoka mila vahaolana hainga maika ary entitra ny firenena malagasy ao anatin'ny fifampidiniana sy ny fifanakaloza-kevitra izay andraisany vondron-kely rehetra anjara noho izany ny vondrona HPM, ACS, FMKT, KIM dia miantso ny mpitarika herivelona rehetra tsy ankanavaka hiaraka ao andoha anatrika sy andray anjara amin'ny fivoriana izay atao ao amin'ny aripa faravohatra ny zoma 17 janoary 2024 manomboka amin'ny 9 vora ka miafara hatramin'ny 20 asaina araka izany ny sotena avy amin'ny ray aman-dreny ara-panahy ray aman-dreny ara-piarahamonina ray aman-dreny ara-drazana ny antoko politika ny fiarahamonina pirenena société civile ny syndika ny mpiasa rehetra ny fanavotam-pirenena ny tanjona ka matoky ny fitiavan-tanindrazana misy amintsika amin'ny alalan'ny fahatongavantsika marobe. Antananarivo 5 janoary 2024